manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ity zoma alina ity faly mitsidika ny tokantranontsika indray ato anatiny fandarana data nadinika ambany tafitrano eto fahitalavitra viva anambahiny indray ny fandarana amin'izao alina izao tsy izy zany fa andriamatoa ranason maminirina zosina izy dia mpanolotsaina manomboka ny ben'ny tanàna ny farafangana filoa nasionaly ny gmmar na groupe mamjo miaraka amin'ny andry rajoel miarabanao tompoko Voalohany indrindra aloha dia faly miarabanareo namana mpanao gazety atao amin'ny télé viva. Manaraka izany koa dia mikopa-tanana any vahoaka malagasy sy vakovolo rehetra izay manaraka nyity fandaharana data ity na eto an-tanindrazana izany a na anapita mpitandranomasina ary toloro kokoa ihany koa ny vahoaka ny Tsimatsinanana izay manaraka nyity fandaharana ity eto. Dia miaraba tompoko misaotra betsaka napetrano atao amin'ity fandaharana data ity. Ia, tonga dia hiditra avy hatrany ao anatin'ny dinidinika isika andriamatoa mamojo izay moa ny afantaran'ny olona ninao a amin'iny tapany Tsimatsinanany nosy iny. Mahakasika indrindra ny resaka hoe toetrandro vao miresaka Tsimatsinanana dia mbia ho an-tsaina avy hatrany ny toetrandro izay hoe somary matetika nareo lalovan'ny rivodoza foana ary voainga nareo tamin'ny taona lasa angamba nisy rivodoza niatraika tamin'ny faritra Tsimatsinana iny ary be dia be ny takaitra izay navelan'izany manahoana amin'izao fotoana izao ny fanarenana an'izay rehetrarehetra izay ho an'ny fiainan'ny olona amin'ny andavanandro satria ianao monina any ihany koa. Alohan'ny amaliko ny fanontanianao aloha namana Jean Claude mpanao gazety a dia mamelaha kely ianao a mba hitondra teny fampaherezana sy fampiononana andreo fianakaviantsika namantsika malagasy any tapana varatra izay nandalovany le tsiklona teo izay namoizana ain'olona sy nasimbana fananana eto aho filoha nasionaly ny gmmar groupe mamdio miara dia amin'ny andro rajoela dia miara-miombina lahelo miaraka makaheranareo vahoakany any tapana varatra ny Madagasikara fa indrindra moa misy namanay anatin'ny fikambana zay tariko zay tratry ny ti rivodoza ty dia mankaheranareo tompoko. Ia, dia iverinao anatin'ny tapany Tsimatsinanana sika mampomina anao ao anatin'izay faritra izay a manaona fijerinao hoe efa miarina ve manomboka miarina ve ny fiainam-pomina taoariana ny rivodoza zay nandalo tany aminareo firotaonany sesy zay ohatra ny sesisesy foana tao Tsimatsinanana tao. Marina tokoa zay voalazanao zay namana Jean Claude a ary mifaritra misy anay iny dia matetika victime miresaka andro ratsy na cyclone satria isataona dia andalovany foana ny faritra ny Tsimatsinanana tamin'ny heritaona moa nisan'le basiray ary vo izao vao nisan'le andro ratsy vo tamin'ny herinandro iny a de rano be iny ary anisany nampalahelo ny vahoaka ny faritra Tsimatsinanana satria tsy afaka ny lanonana tsy afaka nanao fety. Nakalaza ny fitsanganan'i Jesosa na Jesosy tamin'ny maty ny vahoaka tany amin'ny faritra Tsimatsinanana satria orambe ary tsy mifakahitana na ny alahadin'ny paka na ny alatsinainy izay fitsangatsanganana dia miezaka moa izany ny fitondram-panjakana manao izay tratry ny ainy ary ny vahoaka ihany koa na izay eo amin'ny tanàna fiadidian'ny tanàna ny farafangana dia miezaka manao izay tratry ny vitanay ary amin'ny fampandosoana ny faritra moa dia resaka lalana satria iara-malala aloha fa vita ny lalana 20 kilometatra zay idiran'ny farafangana zay isoroka ny fitondram-panjakana tarin'ny filoham-pirenena Jaina Anjeniriana Rajoelina eo ihany koa famakina ny lalana avy any ambanivohitra mba hitondrana ny vokatra eo atapitanàna ny farafangana satria matetika zany le andro ratsy cyclone dia mahatapaka lalana ka mino aho tsy manantena aho fa ny ao amin'ny fitantanana ny asa vaventy travaux publika ho Tsimatsinanana efa miezaka ihany koa manarina an'izay tratra vitan'zareo fa amin'izao aloha dia mbola tsy mahintaritra zay hoe misy lalana tapaka fa dia miezaka zany efa misy fiovana kely zany ny rindram-piainan'ny vahoaka ny Tsimatsinanana. Ia, akohatra ny any Befotaka sy ny Dongy any zany mbola vao mainka miarasy ny lalana tratry ny ti andro ratsy ity. Raha vao miresaka andro ratsy dia tsy afa-miala foana ny commune amin'le resaka hoe fiaraha-miasa. Fiaraha-miasa zany amin'ny fanentanana ny olona hitandrona
ratifimboza miaramiasa amin'ny fokotany miaramiasa amin'ireo quartier mobile miaramiasa amin'ny ino moa izy tompona andraikitra maro isan-karazany ao anatin'izay commune izay manahoana ny fiarahamiasa zany amin'ny fanentanana mponina satria ianareo zany tsy maintsy mahafanta anisany hoe tompona andraikitra voalohany ihany keo miadidy an'izay tanànan'izay ary miaro ny vahoaka tsy vitany hoe miasa fotsiny nareo fa miaro ny vahoaka mialohan'ny hoe idiran'ny rivodoza amin'ny tanàna ya ny mahafinaritra aloha de misy tokoa ny fanentanana ary fanetsiketsena ny vahoaka any amin'ny faritra tsy matsinana indrindra ho farifagnana rehefa misy le fotoanany rivodoza satria moa haina no tandrovony dia isaorany ihany koa ny vahoaka mora azo hoentina ary azo ahitsy amin'ny fandaminana zay azo atao amin'la tanàna ka milamina aloha zany raha fahitako anazy fanentanany zahay aty amin'ny fitantanany tanànany farifagnana sy ny vahoaka ao amin'ny fandrindrana ny resaka andro ratsy na cyclone profondy zany moa sy de nahita loatra tsika hoe fahafatesana miompapana fa ny trano simba ny fananana simba zay no misy ary eo koa miezaka ny ao amin'ny tanàna sy ny fitondram-panjakana manampy an'ireo traboina ary tsy misy mialangalana fa de mijery hoe samy vahoaka malagasy tsika iray ana iray vatsy ho ny fomba fiteny a de ao anatin'ny fifanomezan-tanana fifanampiana mba hialana amin'ny fahasarotanana amin'ny resaka traboina zay fa za aloha mahita hoe misosa tsara ny fiaraha-miasa ny vahoaka tantana sy ny fiadidian'ny tanàna tao farifangana mandritra ny resaka andro ratsy cyclone ya saika ahitana trangana tsy fandriam-pahalemana foana matetika ny faritra tsy matsinanana ary voakasika amin'izany moa voatonotoana tamin'ity andro vitsivitsy lasy zay a tao farifangana ohatra nisy taolapaty tratra ary misy ihany koa nyresaka hoe alabotry madinidinika misy vonolona manahoana ny fijerinareo an'izay tsy fandriam-pahalemana zay mety hoe misy olona vahiny avy any amin'ny distrika manodidina ve no manao an'izay zay asa ratsy zay o no farafangana sa tsy nahitam-paolana mihitsy ve zay zavatra zay amin'ny lafiny ray aloha tena marina la voalazanao a tena miamafy ny resaky sy fandriam-pahalemana tao amin'ny faritra tsy matsinanany tatoato fa isaorana aloha zany ny mpitandro filaminana mandray ny andraikitra ihany izy ary manao zay tandify azy nefa kosa moa misy kosa ny tokony anjara anjara devoiranay le vahoaka malagasy le vahoaka tsy vakivolo fa tsy voatery hiandry an'ireny mpitandro filaminana ireo ohatra hoe mifampiresaka manome vaovao any mpitandro filaminana rehefa misy olona ahiahina anao zavatra ratsy ohatra an'izay moa zany zay atao anatin'ny groupe gemimar moa groupe mamojo miaradi amin'ny andro rajel de misy fikambanana io anatsy matsinana ary rehefa maneniky ny madagasikara zahay dia miara-miasa amin'ny ray aman-dreny ampanjaka olobe atanàna inona moa ny antony iarahnay miasa aminazy resaka ity resaka sy fandriam-pahalemana aty satria marary ny fo raha mahita ny namany miavana lavo voatifitra amin'ny tsidiny resaka fandriam-pahalemana ka rehefa ny fampiresaka ny tenako filoha nasionaly manatina an'ireo ray aman-drena hoe ty mba mety misy sosokevitra azo avy aminay gemimary mba hampiena an'ity resaka sy fandriam-pahalemana aty ohatra matetika nge ny sy fandriam-pahalemana zany na manampanao gazety tsy zanak'olo-kafa ihany mitondra an'ireny fa ao an-tanànao ihany ka fomba hoana moa ny afantaran'olona tsy poninao ka mahita koloara izy ivoana andeha hitsoaka rehefa avy manao ny asa ratsiny ka mihina hoe zanaky nay ao ihany misy manao ny toetra ratsy io ka izay no fampiretrako tamin'ny ampanjaka hoe andao anarytsika ny zanatsika anatin'ny faritra mitsy atsika avy eo rehefa tsy voanatra ny ampanjaka dia hiakatra kokoa amin'ny avo ambonimbonny resaka famahanany olona na resaka fanasaziny fa mampalahelo tokoa mahazo ny vahoaka tsy mandrandrira anatsy tsy matory miambina ny fananakeliny misy ny mandeha na anarabe anatitra mitondra vola tonga dia voatifitra matsifidiny nefa mba manana zanaka manavada aman-janaka mampalahelo fa zahay aloha dia efa manolotra sosokevitra
itne divana niu svanje palemaniu arefa nishu dokumentai fana pitane mfitunda panza kane ngoa we zai vuna ifan metanan vuna ifanuan zaji zai mu zana kachanian jimimara dismisman mihevcha fana jimimara suwe fikambana na uitne ndia narakala labiena propaganda fa fikambana na kusa manana ni vina sady manana ny taeta ifanampiana ifanomezan-tanana amin'izao fitondrana mizoro izao ka izay dia mahita hoe azo atao tsara ny ady amin'ny fandriampahalemana miaraka amin'ireo ray aman-dreny be ireo satria mbola toteny ireo amin'ny faritra misy anay ireo ray aman-drenam-panjaka reo mbola toteny ireo ka izay jemy mariko moa dia manaza an'zareo fa miezaka mitady vaaolana an'izay ary tsy maintsy ahitana vaaolana io resaka sy fandriampahalemana io. Fô maheno an'le resaka za dia tean-tany sao dia manana eritreritra ny latsaka solombavim-bahoaka na be ny tanàna na lo olona ra andriamatomo amitso za tompoko dia ambarako amin'ny fomba ofisialy fa tsy mbola nanatitra dossier ary tsy manana fotoana eritreritra irotsaka ho solombavim-bahoaka na ho be ny tanàna na olo olona satria za dia anatin'ny fikambanana volomboasary ny jimemara manazany fitsipika amin'ny feo anatin'ny fikambanana zahay ary ny tenako zany olona hitondra tanàna zany a tsy hoe olona izesta mialatsaina amin'ny teny vahiny hoe ti zao zao hoe za teo depute fa matoa kosa ianao manana eritreritra latsaka dia tokony ny vonona amin'ny programma anasanao tsy ny vina rehetrarehetra hoetinao mpandroso ny tanàna zay iakino iandraketanao ary zany resaka fifidianana zany mbola maro ny zavatra pitsopitsony arana amin'izany ohatra tsy maintsy misy fifampirisana ao anaty tokantrano ny vadamanjanaka misy fifandaminana ozy ateo voalaza amin'ny atoko fa zay zay jimy mara aloha tsy mbola nanolotra taratasy irotsana ho fidiana zahay hatramin'izao fa manaraka ny disiplina zahay fa eo koa moa zany rehefa ilain'ny vahoaka dia vonona ianao hitondra tanàna rehefa ny vahoaka moa no miaso hoe hoety zahay dia ino moa ny atao tsy mamboadidy fa dia manao ny adidiny vahoaka fa miakina amin'ny safidiny vahoaka ihany koa dia miakina amin'ny fifampifezana anaty fikambanana sy ny atoko ka za moa dia tsoriko hoe tsy kandida atoko ary tsy mbola anatin'ny programmako irotsaka hofidiny ya mazava ngamba zay andriamatoa mamijoa iverenantsika kely ny resaka hoe programma amin'nykapobeny fitondram-panjakana na ny pgm zany dia misy mizara maromaro izy ao telo dia anisany hoe goavana lehibe ny fanomezana asina maha olona eo ihany koa moa zany ny resaka hoe indostris ny fanodinana vokatra dia eo ihany koa ny fitantanana ny hoe fitondrana tsara tantana manakambara ve andriamatoa mamijoa mikasika amin'ny pge iny satria anisany hoe miainga amin'ny pge iny keo no andrefesina an'le zato andro ny gouvernement eny marina moa le voalazanao fa misy le politika général de l'état zay efa nivoaka conseil de ministre roaroa volana angambany izay raha tsy disa ary namafisy ny filoham-pirenena tamin'ny fakomaly izay telo izy izy andriamatoa filoham-pirenena dia capital humain de l'industrialisation et transformation économique la gouvernance io moa zany amin'ny resaky capital humain zay hoe anomezana hasina indrindraindrindra ny vahoaka ny olom-pirenena eo amin'ny resaka tanora sy ny zanaka hoe manana fahefana andeha hianatra resaka lafi ny fampianarana zay mba afa-po mba miendrika n'izany zanaka malagasy zany ny zavatra iainany ao anatin'ny tontolo ny fampianarana resaka fototrafitrasa resaka mpampianatra hidirantsika koa satria miakina mpanabe ihany koa ny azontsika taranaka vanina raha ohatra ka ny mpanabe moa zany no
manao tsy mitandrina amin'ny resaka fanabeazana dia lasa varalila le zanaka malagasy ka mihinao hoe fanomezana hasina an'ireo resaka maolona zay zay ny zava-dehibe zay ary tena hita miariary hoe le fitondram-panjakana ijery marina ny maolona resaka fampanananasa industrialisation sy ny transformation izy teo a e raha malala moa zany namana mpanao gazety a talolo teo ny roborobo ny zanaka malagasy mandeha mitady asa any ivelany noho ninona tsy fisiny asa teto Madagasikara inona ny vokatry no anao maro ny taranaka zanaka malagasy simba fiainana na maty na tratry ny zava-mahadomelona zay ataony mpampiasa azy avy any ivelany saroko moa zany fitondram-panjakana zay tarin'ny filoha pirenena zay na anjeneriana rajoelona fa izy dia fa mijery manome resaka fampanana asa ho an'ny tanora omeko ohatra anao angambany fa tsy hoe zay midoka foana ny fitondram-panjakana anisan'ny nanatsika sady nanaraka ny andriamatoa filoha pirenena talohalohan'ny famaranany mandany teo tany toliara tamin'ny fitokanana ny fotodrafitrasa tany a de tamin'izay nisy tovivavy nahazo fanampiana rabola zany nanana projet nampiany fitondram-panjakana teo moa tonga de saotra ny filoham-pirenena hoe misy mariny fitsinjovana le tarana malagasy tsy ilainga zany fa naseho teo ambony estrady mihitsy le tovivavy anakitely nahazo fanampiana volabe tamin'ny fitondram-panjakana ampiodinana ny resaka asany tsy resaka an'izay any fa nahitatsika reny ohatra hoe fitazaina fiompiana trondro na resaka misy andeha titre vera misy fiariana reny de efa hita hoe efa ezaka lehibe tamin'ny fitondram-panjakana amin'ireo resaka fampananasa ny tanora malagasy ka ireny aloha de marina zay ao anatiny politique générale de l'état kasika ny bonne gouvernance na la gouvernance moa de hoe hiady mikolokoly eo ihany koa moa de azo atao azy tsy hoe azo tena atao mihitsiny le fitantana tsara tatata ohatra zao zay ao amin'ny kommune omeko ohatra anao namana mpanao gazety a azo atao apetaka petandrindrina hoe zao dimanjato ariary ny fanaovana kopi na zao ny mahazo fahazoan-dalana anao trano apetaka mihitsiny zany le tarify ialana am'le kolokoly zao de misy mandoa mihoatra an'iny de hoe ahazo taratasy aingana toraka zany koa mifahasalamana tokony atao petadrindrina koa ny droit de consultation hoe zao no fandoavam-bola atao amin'ny hôpitaly mpanjakana mba ho hitany be sy ny maro zany zany fangararana mba isamy hitamaso amin'izay hoe zao maro ny prix ka raha vao mihoatra ny hitamaso iny le zavatra atao a de efa aminay zany efa tsy mifanaraka amin'ny politika générale de l'état le zavatra atao n'le mpitondra ifotony zany hoe tokony le mpitantana sy le mpitondra le olomboatendry zany ana amin'ny faritra tokony hametraka an'izay modely zay hoe bonne gouvernance la gouvernance dina mikolokolo apetaka eo iaby le zavatra zany hoe mila finiavana goavana be zany a mila finiavana zany ary vita zany raha atao am-po sy mpanetretena ny asanao vita zany zao koa ny hoe andriamatoa mamijony zavatra mety izy matetika na mipetraka ary zay a de le toetsain'le malagasy mihitsy ny hoe te ho vita aingana te azo tompony aingana de izy mihitsy no mandeha miteny am'le tompony andraikitra mba karakarao zao de zao io ranga fa omeko an'izao io anao fa maika aza manahoana fijerinao azy hoe mety ho vita ve zany zavatra zany sa misy zavatra tokony ampirahana am'izay ny afahana manatanteraka ny hoe fitsara fitondrana tsara tantanio io zany a miakina amin'ny fandrindranao ny asanao sy fanetanana hoe mba nisy kosa ny olona talohanao a efa nanatitra taratasy aleotsika samy manaza an'izay aloha eny e amin'ny lafiny ray aloha zany tsy de hoe voentana andro ray le olona fa nijaran'le mpitantany manentana ny vahoaka hoentiny
ny fomba fitantanantsika tsy tovoatran'izao tsy tovoatran'izao fa ovantsika izy manompo izao mba hampirindra tsara ny fomba fiasa na isan'izany any hoe lasa mikorotana ny asa ao anatin'ny fitantanana namana Jacques-Claude satria misy ohatra zao dossier tokony fosony avyn'le tompony andraikitra totina avy any zany le dossier vaovao tsy fantatra tony hoe lasa hovosony iny lasa mifangaro le asa ka nzany de aminay hoe mila fanentanana goavana aloha le izy a ao anatin'le tontolo ny iasana ary ny vahoa kokoa mila entanina fa tsy omena ambolony fotsiny ary mino angamana hoe fa raha mpitiavana sy hain'le olona itondra nyresaka amin'ny vahoakany a manaraka ho azy vahoaka io rehefa ianao zany tia ny vahoaka ny fomba fiasanao hain'ny vahoaka le fitantananao azy eo a manaraka ho azy fomba fiasany miaraka amin'ny vahoaka na ohatra moa meko ohatra kely koa ianao a mialatsiana miala fondra fa anisany nakasitrako koa ity niditra tao amin'ny borao tany atoliara indray mandeha de hitanareo ihany koa moa zany ny tovivavy manao fomba fitafy tsy montana miditra anaty boraompanjakana de nisa fisa azy mihitsy ny hitako tamin'izay sy mahazo miditra ato raha tsy teniko koren mendrika zay satria lasa le boraompanjakana lasa ataon'olo hoe bordelo ny fomba fiteny mialatsiny indrindra tompoko fa da teorina niverina tany fa mahita voentin'le vahoaka tsy mahita olona manao skobido ianao na de tsy amifanana fa hoe mba montina zany le fomba fitafy hoentinao miditra boraompanjakana ary mino koa ry voatran'izay koa ny fanentanana amin'ny vahoaka hoe ary zao ny asa zao ny fitsipika ny feny le zavatra itongavanao tamin'ny borao a mihinao fa manaja le vahoaka malagasy vahoaka olendry ireo namana Jacques-Claude a rehefa hainao fotsiny fampiresaka aminy a manazava ny mariny aminy manaraka ho azy ireo namana Jacques-Claude ia vao miresaka faritra tsimotsinanina de volo fanondrana anisany mampalaza anareo any amin'ny faritra tsimotsinanina iny ny kafe ny jirofo seny koa ny akondro tsy haiko naefa manao lavanila koa ngamba nyfaritra tsimotsinanina amin'izao fotoana zao manahoana ny firoborobony zay manahoana ny farisiany tantsaha mamboly andreny volo fanondrany ireny ia marina tokoa moa zany manana volo fanondrana ny faritra tsimotsinanana ary le voalazanao teo kafe jirofo vanila efa misy manao vanila any faritra tsimotsinanana ny petraky ny aloha zany teo a le olana mako zany de le fivoan'le vokatra avy any amin'ny faritra mba hahazo toerana ohatra hoe mba haondrana ny velany fa matetiky moa zany de hoe lokaly ao ihany ny mpandraraha toerana misy ihany mpandraraha avatia taloha mantsy ohatra ny sport tao manakara tao de misy fotoana mandeha ho manakara ihany mivokatra amin'ny faritra tsimotsinanana iny indraindray indraindray zany fa amin'izao moroa de ao izy aho a ny mpandraraha avy amin'ny sisiny de afaka manatona maka an'le vokatra fa tany a masoko ny nahita fa tsy tantaralainga aloha talohan'ny fifidianana filoham-pirenena nandalo tamin'ny lalan'ny vangaindrano andeha anao tourné tany Fort Dauphin de nyzany atao masianaka fa hitako aloha nafa-po ny vahoaka ny vidin'ny jirofo raha ny firesaky ny tamiko satria niakatra niakatra kely zany ny vidin'ny jirofo tamin'izay de eo amin'ny dimy arivo sy ray alina roa arivo sy ray alina izy tamin'izay nyzanona tapakandro tao faritry ny vangaindrano mihitsy ny tena koa resaka tamin'ny vahoaka nafa-po azy fa le zay fotsiny le famoambokatra aty velany mihitsiny zany no somary sepisepitra kely zany faritra tsimotsinanana fa raha io moa zany hoe misy ny fiovan'ny vokatra mazava aza fa miroborobo ny toekarena any amin'ny faritra tsimotsinanana iny moa zany ny kafe tamin'ny andron'ny fitondrana tany aloha moa zany ny kafe tena miroborobo fa tatoato moa izy io efa atao hoe stable any zany prine zay zany eo amin'ny kafe iny koa moa tena vokatra avy ao atsimotsinanana ny kafe ia efa tafiditra ao anatin'izay resaka fambolian' zay sika manahoana ny fijerinao ny velara tany zany mbola azo trandrahana any anatin'ny
faritra tsimoatsinanana iny a mbola betsaka ve mivela ara-tany azo trandrana ambolena ohatra hoe varina na karazam-pambolena maro samihafa fa mbola tsy voatrandraka dia inona mba etaetanareo zany amin'ny faritra iny? Marina tokoa moa zany namana Jean Claude a, misy tany maro na ny tatsany manana tany fa ny tomanana zay zany tsy misy ampelatanana. Ohatra hoe ambolivary tsy manana semence, tsy manana masomboly. Zay moa zany efa miezaka manao zay tratriny azonay zay jeme maro zero masomboly, inona ny mety amin'ilay toetany. Ary ny ao amin'ny ville aloha, tapitanana amin'ny ville aloha dia efa somary sasahirany ihany resaka tany, na ny foto-drafitrasa zay apetraky ny fitondram-panjakana teo za efa nanahirana ihany zay tao amin'ny fiadidian'ny tanàna ny fahafogana vao nahita tany ametranan'ny gymnazy le foto-drafitrasa avy aty amin'ny fitondram-panjakana fa isoarany moa nahita ihany tao amin'ny fiadidiana. Fa resaka fambolena zay misy ihany dadasika any ambany vohitra, ary ny tenako efa misy fotoana mandeha ambany vohitra, fa izay n'le hoe olana le resaka masomboly tsy le zezika hoentina boroborobo ny resaka fambolena. Fa io moa taotrano tsy veterery a, fa dia mifanampy mifanohana, ary mino aho fa efa hiezaka zahay fikambanana tariko a, mety tsy ela ihany dia hitondra masomboly zay vao tsirambon'ny tananay a amin'ny tatsa amin'ny faritra misan'ny atsimatsinanana, ary efa nome tanana mba ampiroborobo ny resaka toekarena zay. De miankina amin'ny fifanomezan-tanana amin'ny tasa zany ny resaka vokatra zay. Ia lalana anisan'ny hoe rehefa mandeha amin'ny tapany atsimo atsinanana iny ianao a, dia matetika na ampy mahitany ary dia indraindray mbola ahitanao lalana misy fotaka. Nahoana ny fanatsarana an'ireny lalana ireny zany amin'izao fotoana izao mba efa azoazo efina ihany ve, sa efa misy ampahan-dalana vita ihany koa ve amin'iny atsimo atsinanana iny? Io moa efa nyresako tany aloha teo a, le hiditra ny farafagnana dia efa vita ny fitondram-panjakana zay tarin'ny filoham-pirenena zay ny andriamatoa andrinirina Rajoelina. Any zay efa nidina ihany koa, midina mandeha ny vangaindrano, misy any somary ratsiratsy fefa miezaka ihany koa zareo amin'ny asa vaventy zay tanora mavitrika mihitsy moa ny taleparitra ao a, ary mihetsiketsika izy, ary hitako mihitsy ny andriamatoa taleparitra ny asa vaventy tsy matsinanana tsy matorany tsy matoraly izy mijery mamanje olana zay misy aminy. Fa ny eniko sady hitako moa zany le be fotaka sy midongo moa mbola ao anatin'ny atsimatsinanana, ary misy tena lalana ratsy. Ary nisy fotoana moa zany tao amin'ny serasera tao amin'ny Facebook moa zay isorana ny mpitondra fivavahana mopera zay anisany mba nanao lalana, ary zay jeme marainy koa tsy midoka tena zay efa anatin'ny programmanay koa ifanome tanana anamboatra lalana ao amin'ny faritra atsimatsinanana. Efa anaty programma nasanay zany ity ny boka ampelatanako ity moa zany hoe anao réhabilitation na lalana. Fa hiezaka zany zahay hoe ahoana ny atratrarana ny fenitra hoe anampiana ny vahoaka amin'ny fanamboaran-dalana zay azo atao resaka asa tagna maro anentana ny vahoaka andao tsika ana maky ny lalana na anao ny lalana. Fizay jeme maro tompoko dia efa vonona, ary mbo fandamina amin'ilay resaka materiely anampiana ny vahoaka. Fa indrindra moa zany tena indrindra tena mizaly a ny havana ao faritry be fotaka sy midongy, tena ratsy lalana ao amin'izao. Fa na izany azy zany a fa miezaka koa ny mpitondra fanjakana mama zay vita manezaka zay ho vita. Ia mandeha dia mandeha ny fotoana, mandeha ny ora amin'izao alina izao a, fa maheno hoe mamotsao nafantarina zany mamotsao zany a, dia miaraka tamin'ny volomboasary rehetra any ambolony angambany idiratsika kely ny lafin'ny politika hoe manahoana ny
fijernao amin'ny ankapobeny zany ny politika eto Madagasikara na ny avy amin'ny mpanohitra na ny avy amin'ny fitondram-panjakana. Ia, zao ohatra anao moa namana nametraka an'izay karazany remarika kely anao volomboasary amin'ny mafiso kely a, fa mbola fonja mpianatra oniversite tena akatso 2007 zay nisan'ny niady tamin'ny zadona zay nitondra ny filoha teoloha Ravalomanana de efa nanoana ny filoham-pirenena amin'izao kehitriny zao ny tenako andeha matoa anjeneriana Rajoelina ny latsaka be ny tanàna. Nyza ngamba nitarika ny orakoraka tao anaty salina tena ambompo vao hoe tonona ny bulletin ny be ny tanàna anjeneriana Rajoelina tamin'izany a, satria aniverserany ingay Ravalomanana ny fifidianana be ny tanàna tamin'izany fotoana mera be ny tanàna tamin'izany fotoana zany ka fa tamin'izay ahy fa volomboasary mandrakitiny androany mbola tsy mivadika fa mbola manohany zao fitondram-panjakana zao. To dia kely ny resaka fanoerana, mampalely de mampalely zany ny fanoerana eto Madagasikara amin'izao mirefarefa amin'ny tany. Inona ny antony? Tsy le zava-bitan'le olona akory no zerena fa attaque personnel, mialatsina ho mitenan'izay eto hoe efa tsy tiana maizina hatrany aloha na de le olona manao asa tsara miasa tsara miasa mafy be mampandrosa ny firene de aratsiana foana aratsiana foana. Meko ohatra zany hoe ahoana moa nisy fiovana be nge tety Madagasikara hatramin'ny tonga ny filoham-pirenena anjeneriana Rajoelina de aratsiana foana. Za tsy teny amin'ny tanànan'olona fa ny tanàna misy anahy no resako resako anao namana Jean Claude a, misy lalana 20 kilometatra ho a de mbola tsy mijanonao mitoraka voninkazany andre matoa filoham-pirenena eto 20 taona io no tsy vita nanomboka tany amin'ny fitondrany Ravalomanana io no ratsy io lalana io 20 kilometra alaina adiny roa na adiny ray sasany taloha nanana janaka ny faritra Tsimatsinanany prime ministra tsy vita ny lalana tamin'izany andro zany fitondrana teo aloha fitondrana SVM nanana zanaka ny Tsimatsinanana ministra tao tsy vita ny lalana. Fa iza ny navita ny lalana? Ny fitondrana kehitriny andriamatoa anjeneriana Rajoelina ary mbola isaorako anao andriamatoa filoha zany satria nampijalanay io lalana io lalana 20 kilometatra taloha adiny roa adiny ray sasany zaho ay a 20 minitra de efa tonga tampitanana ny farafangana zany hoe misy fiovana zany de mbola misy ihany no manaratsy nefa tsy hitan'zareo nefa tsy zahay mpanona fitondrana rera nge mandalo amin'izany lalana zany na izareo mpanohitra aza mandeha amin'io lalana io nefa zareo koa manana avatage manana tombontsoa mandeha amin'ny lalana de mbola manaratsy ihany. Ka eo koa amin'le resaka fampianarana namana Jean Claude a, nisy toerana andehanako amin'ny faritry ny Atsimatsinana sy Anosy iny a mahita trano vato manara-penitra ao resaka fampianarana gaga nozarainy fitondram-panjakana zany tarainy filohan'ny Rajoelina tamin'ny taloha tsy mahita an'izany trano vato miezinezina zany enaran'ny zanaka malagasy fa amin'izao feno ary amina telefoniko de mitivotra sara de hitako de pibleko zany anefa na ny mason'le ankizy hiditra amin'le trano tsara tarainy de efa hoe misokatra ny masom-panana valy le ankizy andeha hianatra ary moramora amin'ny ankizy mandray le fampianarana nomeny satria ara-dalàna le toerana ianarana zany zavatra tsara zany nefa de kianina foana ary mampalahelo a hoe tsana amin'ny zavatra tokony tsy ho teneny zareo mpanohitra no tenena. Za aloha namana Jean Claude a anisan'ny nanohitra ny fitondrany Ravalomanana tsy mamenatra amin'ny tena zany eto amin'ny plateau a fa saingy nenay nanoeranay sy botolo fa resaka teknika sy resaka fitantanany filoha Ravalomanana tamin'izany laza moa zareo fa tsy mety zao ataon'ny fitondrana zao tamin'ny andron'ny Ravalomanana nge namana mpanao gazety raha tadidinareo premier ministre Jacques Sylla tompoko lahy mialatsina ao amin'ny tenanao lasa korazana efa nisy fotoana ohatrany sambodokotra ny fisamborana ny mpianatra oniversite tamin'izany tana diego roanjato latsaka na ondrana ho samborona teto anay teto akatso tamin'izany fisamborana sy fisamborana nefa moa fitondram-panjakana zao eny kosa aloha renao no mitaky
kamiopefy tsy mifanaraka amin'ny lalàna velona ny zavatra ataonao e dia hiaran'ny lalàna satria sisy olona ambony lalàna ny eto na za miteny eto za tsy ambony lalàna fa lalàna no mametra hoe atreto ny fahalalànao atreto ny zavatra ataonao angamany zay tamin'izany nanohitra tsy nanao brutale na nanimba fananam-panjakana mampalera nefa misy ny trano may misy ny fianarana mandorany tsy lany le zaza satria voahiraka hoe courtanny université ataova amin'izao ny fampianarana dia avy eo homenatsiana amin'izay koa le fitondrana raha ohatra ka mandray ny fanapa-kevitry ny hoe ny opefa eo andao loha samborona ah manakatakata tanora e za hoe aminahy zany a tokony ho amafisiny zareo tsara aloha le resaka fanoerana hoe mba ataovy zavatra lozika re tompoko mba atao zavatra azo sampahitana no anoerana ilainay le mpanohitra ka fitondrana tsy misy mpanohitra zany koa ne lasa midaoaraoara any zay e fa ilaina koa le mpanohitra anaovana balizy fa saingy raha io fanoeran'zareo kosa aloha tsy afanao hoe atraiza kosa ny amefy le asa ataonay le azo ataon'le fitondram-panjakana satria tsy fanoerana amin'ny resaka teknika resaka asanao ny fanoerana fa le tsy fitiava alakobika sy tiako tare zay zany zava-misy eto fa de za moa makahery anareo namana asika namana ao tanaty fitondrana ataovy ny asa mba tsy ho tenenin'olona atsika mahitsia manaraka ny lalany zoran'ny filoham-pirenena satria roatra ny filoham-pirenena io aby agnamba ny mpitarika rehetrarehetra fa lasa lavitsika zay fa misy kosa aloha tsy mamenatra anay ny teny a misy ihany no sy maraka vitesy zay hoentin'ny filoha fa io moa anjaran'ny président mahita an'izay fa de ninay hoe atao aminay volomboasary kosa aloha de mahafinaritra ny fiarana satria nisy fiteniny mialatsiana ao andeha matoa gouvernora ny analamanga fa mahafinaritra tena velom-bolo zay militant le mpanoana volomboasary ary izy mizoro miaro le mpiara-mikatroka anatin'ny volomboasary satria nisy fotoana moa nalazalaza misy ny sakaizan'ny mpandresy misy efa nanompanompanay tare de ilaza fa izy indray no tompon'ny ato ka nisy fotoana moa zany fanehokevitry ny andriamatoa gouvernera tena nafaly anay andriamatoa gouvernera bravo anao andriamatoa gouvernera ny lalamanga eninay iny tao anatin'ny radio antsiva zay angamany hoe miaro izy miaro tena miaro ny mpitolona anatin'ny volomboasary ato izy ohatran'ireny zany mpitarika tena akafizinay ifampiaro ary zay koa matoa ny kamba anato tsika de ifampiaro a ifanohana ary ifanetanana amin'ny tsara zay aloha fa sisy ifanoana amin'ny ratsy kosa aloha e zay aloha de marina zay fa amin'ny tsara mba ampiso vokatra asehontsika ny vahoaka malagasy ka zay moa zany teniko hoe mifanoana asika ary zerevo tsara koa le bazy zerevo le fiteninamanao le namony voay de makahira atsika sy amintsika atao anaty volomboasara aloha zany amin'izay fiteniko zay ia ankasitrahana andriamatoa ranarson mamin'nyirina joselin izy de mpanolotsaina manokany ben'ny tanàna ny farafangana sady filo national ny gmemar na ny groupe mamjo miaradi amin'ny andry rajoel moa zany a avy amin'ny faritra tsimoatsinany nary zay gmemara zay de efa mpisandraka manerina nosy araka ny nambarany teo isaorina ihany ko sika tany tokantrano nanaraka ny fandarana data nadiniky ambany tafitrano teto fahitalavitra vivoa tamin'ity alina itya mankasitraka anao ihany ko nanaiky ny vahiny eny manolotra fisaorana mitafitafa anareo namana mpanao gazety napiatrano ary manolotra fisaorana ihany koa ny vahoaka malagasy nahita tanindrazana na napitandranomasina manaraka n'ity fandarana data ty ary misaotra ihany koa nareo vahoaka na tsimatsinana zay manaraka isaorako koa nareo gmema rehetrarehetra ao anatin'ny distrikta rehetrarehetra manerana madagasikara fa mbola eto ny filoha nationalinareo a izora iaro fanometanana amin'ny fitondram-panjakana atsika mba irosoana kokoa mifampandosoana ngezabe eto amin'ny firenena makasitraka tompoko misaotra besaka ia mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko fa veloma tompoko